Ambohitrakola. Ranomafy tokoa tsy misy mihoatra ny voay, ranomasina tsy misy mihoatra an'Andriamanitra, raniavo tsy misy mihoatra an'ankaratra fa tanàna maro vohitra avo tendro izany. Tsy vitan'izay kanefa fa ao ihany koa ilay sady mafy no masina no avo dia ilay ambohitrakola loharan'ny ipoiran'ny vary foto-tsakafon'ny gasy. Hoy ny filaza mantsy hoe teny an-tampony tendrombohitra io no nilatsaka ilay zanak'Andriamanitra vavy. Samba no azy io kanefa no ho ety an-tany ka nihira tamin'indrainy izy mialohan'ny nahatongavany ety hoe avelao aho rikako mba hitondra famantaranandro fa tsy misy fantatro izay refim-potoana eny ambony tany, ka andrao dia mahavery fa manao rotsabilona ivelan'ny vala, mandihy ivelan'ny kianja. Makary ianao akoho mivady hoy Andriamanitra taminy mba hamohanao amin'ny andro sy ny alina. Raha sarotra tokoa ny dia mila tsodrano, raha lavitra ny lalana atao be ny vatsy, dia novokisan-drasoa zanak'Andriamanitra akotra ireto akoho no mialohan'ny nidinany tetỳ an-tany. Akory ianao ny hafalian'ilay zanahary vavy nahita sahakanto sy tsara voatra noho ny nigadona tetỳ an-tany izy? Mba nandova fahaizana koa lahy zao olombelona izao, hoy izy anakapo, fa vitany nanajary ny fananany kiaky. Natamana azy ny hamaintso ny kirihitra, tsy nate handao ilay lanitra feno kintana mpandrotsirotsy ny alina. Dia nanorom-ponena ny rasoa ka nanangana fisoko an'ireto akohony. Kelikely taty aoriana hono dia nanatody ilay akoho vavy ka ho fitsenahana ilay nampitombo isa amin'ny fianakaviana dia natao sorona ilay rainy. Teto no tonga sainy rasoa fa mbola tao anatin'ny takory-babon'ilay akoho lahy irony akotra namokisany azy. Zanahary mitafy volamena, hoy izy, tonga soa ety an-tany, mitoe reto ka mitombo miandalana toy ny dian'andriana. Dia namboleny ny vary ka tsaroany tantara tamin'ny anarana hoe ambarin'Andriananahary ilay toerana nanaovan'izany voalohany. Niainga teny akady tokana tokoa ilay vary ka niazo anambato zato dia nifarana tany ambohitra arivo. Tsy niambo be tanimbary kanefa ilay zanahary vavy fa rehefa manetsa hitany olona. Andrianakotrana indrindra no nanantona azy voalohany tamin'izany. Nangataka izay mba anjarany ny lahy fa tsy nahazo. Nikasany hividy ihany koa fa tsy nanaiky ilay tompony. Fa nga dia tsy mba atao toy ny vatsin'Andrianalabe izy ity ka tsy njaray kiombonana, hoy Andrianakotrana nialanenina. Tsia hoy ny vavy, aleo mifampitazana samy masina an-taniny, fa ny mafana anaty vilany, ny manintsy kosa anaty siny. Dia iny ny lahy niforo-drambo toy ny akoho voakapoka nandao ny tanànan-drasoa. Zanaky ny fanantenana kanefa izy ka tsy izay indray mandeha mantavary no hanariany sotrobe. Tsy kely hevitra koa fa rehefa tsy azony amin'ny rariny dia alainy amin'ny hitsiny. Indray marain'izay dia nody nanao ny fomba andeha minday figo izy, izany hoe mitady vady. Toy izao mantsy ny fomba andeha tanivo raha miandrandra izay ho anjara masoandrony. Nalainy ny lambany dia nasampy ny teny antsorony ka nakirefarefany tamin'ny tany avy tao aoriany. Raha misy vehivavy liana aminy amin'izany dia manitsaka ny lamba iny. Avy teo indrindra ilay fomba fiteny manao hoe tsy maharay lamba. Dia toy izany no nataony Andrianakotrana nandalo ny sandrasoa. Gaga be ihany ny zanahary vavy no lalovan'ilay tovolahy. Ianareo kintana mamira hatreny amin'ny lanitra ambony, mo izahay bozaka vasiko ety amin'ny tany ambany, hoy ny lehilahy. Mba jerijereo ihany izahay fa nirandram-bao aneka manaitra. Niome moa ny vavy nanoloan'ity fahasahiana tsy roa aman-tany. Tsy hitany akory ilay rambondamba ny sarika irony akotriny. Izay indrindra mantsy no teti-dratsin'Andrianakotrana, dia niaka ireto akotry toy ny tsipolitra manaratamba.
nahazo eran-tanana roa mihitsy ny lehilahy tamin'izany. Dia namboleny io ka natao ny valala iray hifanapahana tamin'ireo sakaizany sy ny havatiany. Teto vao nahenika ny nosy iray manontolo ny vary. Nalemy fanaka nefa rasoa ary tsy nitana ny elok'ilay lafetsy, fa Andriamanitra no niepitambavy raha nahita ilay tsy malala tsy misy ka rehefa tsy nomena dia nakan-tsokosoko. Asehoko any alahy hoy izy nomenomenina, fa nitsiny tsy avy-tsy maharary. Dia nanantona andrahodi-bato ilay zanahary lahy matevin-koditra amin'ny fony vato tsy laitram-by Andriamanitra. Raha ny filaza dia io rahodi-bato io no loharan'ny poiran'ny hodi-bala. Nanotafady ny zanak'olombelona hoy rainy, fa manao sakay masika tanin'olona. Mitafy lamba i mason'ny tompony ary miteny lango eo mason'ny vary. Mivelona amin'ny tsy anteny izy ireo ka mba hanaro kely. Poto izay nanantona ilay vato be teo afovoan-tanàny rahodi-bato ka nalainy ny teny dia novelesiny io ka nipoaka. Niparitaka toy ny tain'ondry latsaka moa ireo bolongany ka ireny no nilatsaka tetỳ tany ka zary havandra. Indrisy fa toy ny laka mivadika ny havandra ka tsy mahalala izay andriana sy andevo fa izay rendrika lena avokoa. Dia nataony toy ny miaraka amin'ny paniky rasoa ka maimbola ny trondro. Norarafa ny havandra avokoa rehefa tanimbary ka potika niaraka tamin'izany ny andrasoa zanahary vavy. Dia niverina niakatra tany an-danitra izy ka nitaraina tamin'ny reniny hoe, nozerany kiaky tamin'ny havandra ary neny ny tanimbariko aho, ka izao ahy ity fa mandry fotsy. Ny basy tokoa no ifampitifirana, fa ny vava ifampiresahana. Ny aino ilay fitarainana ny sofin'ny neny ka nangoraka ireto ranomasonjanany. Dia nalainy neny ary ny kilangaly izay tena voaravaka ody mahery. Raiso ity anaka, hoy izy, ka aza miteniteny amin'indrainao, fa rehefa miraraka iny ny havandra amin'ny manaraka dia ajoroa eo afovoan'ny sanao ity dia tsy hikitika ny varinao intsony izy. Dia notanterahany rasoa izany ka teo no nahatongavany ody havandra teto an-tany. Angano arira.